Kiala fetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Hovelomin'i Nofy, tapa-pirohana, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina sy Tolotry ny Avo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanantontosa, tapa-pirohana. Anio no andro fahatelo. Noa! No! Notsy a! Mifohaza aloha fa mbola tsy nisakafo anie ndry e! Marary vavony eo ndry fa misakafoana aloha. Mifohaza misakafo ny zanak'i Neny dia mipipi aloha vao matory. Ma, fa tsy niala Neny. Miala aiza? Ity aloha ny rano ndry e, sasao aloha ny tanana. Hay! Nanofy ratsy be za teo. Eh, ty e iza koa ary tony tsy mahatsiaro teny tony hoe aty anaty lalana le ty e. Tssy. Oadray. Ary toa ty indray no mivandravandra le ty e. Sasatry ny mena angaha tony e? Inona izany ry ry a? Mioko. Aza manaitaitra olona efa voky produit chimique ety fa mitsipaka ohatran'ny poulet de serre eo anie vao ho sahirana eo. Eh eh, tsy anareo irery ange ny lalana ry neny na double pont aza nareo eh. Mba makamaka rangaha sisiny ah. Olona efa trotraky ny adim-piainana ve le tsy hahatsapa an'izany ah. Ny hohaniny sy ny olany no mameno ny lohany dia adino ny lalàna amin'ny fifamoivoizana. Heveriny fa eny Antalatsara magazay izy izao mahita an'ireto mpivarotra amoron-dalana havia sy havanana ireto. Ny tokony hantsoin'ny lahy izao dia hoe araraoty ry reto fa soldena amin'izay ny hopitaly sy ny fasana a! Tsy mila manandrana vata-paty intsony ireto fa efa taizo tantara ny any am-piangonana a! Ary ny fonja mody manara-penitra miandry an'lah any ambany tsinanana miandry tour normal sa mitsoraka? Raha mazoto andeha première ligne ialahy dia ento ity fa ho avy hitsiditsidika an'lah any atsy ny voalavo e! Mba sanatria avy kosa lesy fa ny voalavo anie izao ka efa fihinana e! Any ho an'lah irery letsy fa za na ho mosary ara tsy mba hikefona voalavo zany mihitsy ah! Ao mba atolotolory kely le saran-talantsika ao amin'ny seza faharoa ao e! Ah, antsika ange zany ry Neny e! Ty tompoko! Dia mba ataovy amin'izay tokony ho izy ihany ny fanisana recevera fa tsy hain'ny olona ange e! Inona koa ny an'i kely e? Ka ny anareo ve rangaha avy any aoriana indray ny voalohany? Tsy mba hoe avy any aloha ny voalohany an, dia aty amin'ny vodiny farany. Hafahafa ohatran'ny hoe rabe kely. Efa be nefa mbola kely ihany hozy dadabe anay raha izy nilaza an'izay. Oa, zay le aza. Aza manajohajo kely ry kiala kely a! Taiza koa no nahafantaran'i anona anah? An? Fa anarako anie izany tonotononin'i kiala izany e! Zany? Azafady ary efa nianarana ange hono tamin'ny e! Ary kiala kely ity tena fetsifetsy ratsy a! Fa firy taona kiala? An? Za ve? Katkat bomba! Tsaky mamy mikarepoka matsiro be dia be, hisy tsiro. misy chocolat, ndao andramo kely ange. 200 ariary monja d'efa bomba ray paquet. Ndao daholo hividy bomba, lay goûter mipoaka be. Goûter tianay ankizy, mibomba. Goûter tsy lafo vidy, mibomba. Tsako mamy mikarepoka, matsiro be dia be. Quat-quat bomba, lay goûter mipoaka be. Mba anaovy quat-quat bomba rainy azafady. Tairo ilay quat-quat ao anatinao. Ah azafady re fa zaza marorika io ah. Ao mba midikidina ambany kely aloha tsika fa ohatran'ny misy botika io ah. Ao mba miondrikondrika kely fotsiny aloha e. Zao mihitsy ilay tsy laitrako ka. Ny tena koa anefa tsy mahazaka taxi dia tsy maintsy miaritra sy manaiky e. Raha hiandry ny manaraka moa mbola amin'ny firy vao ho tonga? Ny fitohanan'ny fiara koa etsy andaniny mila solaitra. Ary misy fofona hafahafa manempotra izany an! Marina izany tsy. Zay, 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 zay. Afaka mitraka daholo amin'izay sao miakatra eo ny tension an! Misy miala avy ao amin'ny arrêt manaraka e! Veloma Monsieur Rabe! Dia veloma Ikala Fetsy e! Hein, ity ny goûter an-dry dia mianara tsara an! Misaotra tompoko! Mazotoa miasa an! Misaotra ry se a! Rariva indray e! Alefa Zopera! Dadabe malalanay sy neny ô! Aty ihany ve ianao? Dadabe tsy fonay ô! Tonga ny tanàna. Antsoy re rankizy a! Aty an-dakozia e! Ay! Eh, mandrosoa fa mbola mitanika rano kafe aho. Hay, dia efa mahasetroka ery ato izany ry dada a! Fa angaha mitaina kitay mamy izato dada e! He he! Mandra-pahazo rehitra fotsiny eo no manao toy izao e! Fa maninona raha mivoaka ao aloha e! Harary amin'izao ianao fa hein! Hita aho ary neniko. Ze any an'afobe mbola tsy hitako sady tsy tiako ho hita. Jereo nge ty mahazo an'le rindrina e! Zao ve de mbo atamana? Marina raha tsy kadradraka sisa mifaly mipetraka ato. Fa maninona anefa ny dadabe io raha mifindra any aminay mipetraka e? Ee, efa ato re ny mahatamana a! Iza indray ny naman'ireto kadradraka sy lalitra ireto? Ee, tena dadabe kadradraka ity marina. Maninona tsara hoe retsy ity? Tena be da be kadradraka marina hoa aty e! Kiala fetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Novelomin'i Nofy, tapa-porohana. Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina sy Tolotriniavo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Nanantontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy. Anio no andro fahaefatra. Mba mahalala fomba ry Nofa tsy mamingavinga ohatr'izany an! Ee, aza rarànao amin'izay mba vazivaziny izy fa eo anie hoa ny mba ikalanoro keliko ato e! Zay indray! Avia, Avia indroka aty aloha jereo ity zavatra ity. Inona izany bonbon an? Ee, jereo ity e! Ty sary ity! Eo! Iza zao no fahitan'i kala an'io? Oay e! Ary to, to, sarin'i Neny ve io? Aa ka, tsy sariko akia io a! Hita fa sarin'i Neny tamin'ny mbola kely io ko, jereo fa sary tsy miloko. Raha ngezangeza kely aa dia tena nitovy an'io mihitsiny. Notsikotsy anah zany hoa io. Ka an'iza njay ary e? Fa tena mitovy aminao tokoa ve aloha e? Humm mitovitovy kely. I Bebe Ranoro vadiko io e! Boky, tsy nitovy amiko akory iny ko! Hehehehe, Bebe anao ve dia tediavinao hitovy amin'izy e? Sa. Ka, ka tsy izany nge fa izy ve efa tsy hitako dia aiza ny hitovizany aminà? Ka rehefa kely akia ny olona dia mitovitovy daholo fa rehefa lehibe dia miha miova a! Humm. Ary aleo ary ty entiko ampirimiko sao dia lany sesoka ato e! Dia, dia mba ampisehoko ny zafikeliko koa ty a! Ie, tandremo ara sao simba. Aiza e, andeha nga reny e! Allo, allo! Atsy andeha ndray honina e! Alefaso fa sôfera a! Mba dakadakao sôfera fa inona ary ty vody hazo be ohatran'ity andeha ty a! Olona efa hita fa tsy handeha ve rangaha no mbola andrasana ety? Ka tediavin'ny zokibe hitondra seza miakatra sy midina eto ara ve zany zay e? Tokony mbô mandeha taxi nge nareo raha maika e! Tsy mandoa versement anie ireo seza ireo raha vao tsy misy olona ramose e! Allô? Dia ahoana boss ah? Manahoana ny kalazy ao? Kôzy ve le ty e? Zany ah! Okay ary e! Zandry ah! Midona kely loha ty e! Aty le mandeha mankany ao eh! Fa ahoana lty e? Milay be hono lty ny kalazy miakatra any fa ndao ahitra an'eto reto dia ndao hiverina. Aiza? Dia ahoana ny analana an'ireto? Sa afindra an? Aiza e! Tsy misy mamindramindra an'ireo zany eo a! Ataovy an'le mahazatra ihany. Aiza? Dia hiala aho zany dia miandry ny fiverenan'ny lasa ahoana? Aleo zay ary ny atao e! Andraso eo amin'ny bassin aho. Le famerim-bolako any ry se tonga dia mba avereno sao tsy tadidiko rehefa hiala ah! Au receveur ah! Oadray! Ary nankaiza ary le iny teo? Ô ry ingahy sôfera a! Nankaiza le mpanampinao teo e? Angaha izy tsy ao aoriana ao e? Ohatry ny tena hadino any a! Kay letia e! Dia ahoana koa izany? Angaha tsika afaka mijanona eto e? Sady ngaha izy teo tsy niteny hoe atsy aloha atsy ny farany fa mbola namboatra kely izay? Maninona? Atsy aloha atsy ho ny farany fa nareo ve marenina e? Fa angaha eto indray ny fiantsoana an'itony e? Mba hajao rangaha le asa fa aza atao an'io a! Zahay mpandeha anie no mamelona anareo e! Ka tsy hitako nge zay atao amin'izany madama e! Lery ary efa tsy oko! Sady fitsinjovana ny ain'ny mpandeha nge no tsy maintsy hikojakojana ny fiara e! Zay tsy hidina fa ataovy ze ataonareo e! Bus mody any aminay ty ary nahaloa saran-dalana zay ka noho izany tsy hihetsika eto! Aza misy miala re olona a! Zay mihitsy ka! Asaivo averin'ilay receveur kelinareo iny ny volanay. Fa fa tsy hitanareo ve io soratra io e? Tsy azo atao ny miresaka amin'ny mpamily a! Dia mbola misy hoe aza tabatabaina ny receveur fa mpanatanteraka baiko izy ny ato fa tsy manam-pidiny. Ka zay hoa tsy hiala. Koay le ty e! Mafy be reto marina. Tsy mba mahay vava koa le ramatoa ray tiako. Aleo rangahy hiala ato aho dia aleo eo reo fa aiza koa reo no tsy hiala eo ah. Aleo mihitsy tonga dia zay ny ataoko fa tsy aleo aloha mody hisotro kafe atsy ambadika atsy e. Ah, zay aloha zany fa aleo ary aloha hitady goal kely indray aho e. Ao nareo ao fa za hanohana kely fa tena miakatra koa zany torimaso zany. Azafady madama a! Mba anaovy kafe tapany tsotra azafady e! Kafe tapany tsotra hoa! Dia mba asio ronono dia ataovy feno tsara! Zaho, zaho mihitsy, zahay! Dia mba ampio grefy roa e! Mbola mafana ireo! Misaotra. Ary aleo hoe asiana maso kely e. Ohatra ilay ty e, ary toa lasan'ilay tsy vanona ireny ilay fiara. Loza marina fa nisy nahay nitondra fiara kay tao. Ye! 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 Andraso ahy e! Maty aho fa lasan'ilay fiara e! Za nge soferan'iny e! Kat kat bomba! Tsaky mamy mikarepoka matsiro be dia be, misy tsiro chocolat, ndao andramo kely ange. 200 ariary monja d'efa bomba ray paquet, ndao daholo hividy bomba lay goûter mipoaka be. Goûter tianay ankizy, mibomba! Goûter tsy lafo vidy, mibomba! Tsaky mamy mikarepoka matsiro be dia be, kat kat bomba, lay goûter mipoaka be. Mba anaovy kat kat bomba rainy azafady. Tairo ilay quat-quatre ao anatinao. Riri a! Avy aiza ny fiara no mandeha tongotra e? Lasa ry ty a! Lasa ahoana e? Dray! Ary antsoin'ry madame ry nge nareo e! Nga tsy naloa trosa? Aa aza misintona lakolosy eo koa elah a! Mody aza maheno an'izany koa izany fa iza koa ny handoa vola eo e! Ny antsasany aza efa najanoko aoko. Aza manao izay mahatsikaiky eo letsy e! Sa efa tsy tia handalondalo ety amin'ny toeram-piasana intsony hein? Akombony maha io vavan'lah mitsotso an'io fa ny azo an'lah sainina. Raha mbola afaky ny handalo eto moa haninona raha tsy hidy any ambany tsy nanana? O Riri a! Fa misy inona e? Miomàna higadra fa very ange lty 53 e! Maninona? Very? Vela ve marenina e! Very hoa 53! Ay! Aiaiaiai! Maty a dada maty a mama! Dia aiza ny tany hilevenana lty e! Tena mifona izay re olona ô! Tena mifona fa tsy hanivana intsony e! Dia. Mangina aloha ilay Carla ty a! Ka jereo tsika miaraka mandeha tongotra ety ko! Tena tsy te hifanena am patron ary ry be marina a! Tsy ampy very somary voatrerona ko maika fa hody tsisy fiara! Kay! Olo ty e! Ay! Inona e? Mangotika tampoka letsy ny kiboko ô! Ohatray! Tena hay lety e! Mahery ozona be ngamba le mpivarotra kafe idiran-doza teo iny kay lety e! Lety e! Tena midonaka be zany disque embrayage-nareo zany a! Sa mipotsaka koa ny coupelle? Toa mifohity be zany amortisseur zany! Manary ny pare-huile! Tsy namako io raolona a! Tena tsy namako io fa. Io ary ny an'lah ramose, io fa miantso, io hein, ty raiso ny an'lah. Aa elah no antsonako raisiko a! Ka ny tanako ange ity mamofompofona be e! Aa tsy henony ihany lesy zany fa raiso ô! Eto ampiako tseriko de elah no miteny. Kay le ty e latsaka ato anaty dalle feno fotaka ato aho ty e! Kay! Ity koa misintona tsy mahalala fomba. Miampy ihany izany ny fofona kinina moa. Ka elah koa tena sanana ka. Iny, efa allo iny. Tonga dia mitenena. Allo! Allo ramose! Allo, tsisy réseau, tsisy réseau fa maheno ka. Ie! Aiza hono ity tsika izao a! Dia aiza no teneniko ity a! Ainga lah! Aty anaty ambotaka lesy hoe a! Anaty fotaka? Hay anaty ambotaka be kay e! Anaty ambotaka be a! Afaka mihitsy anaty ambotaiazy izay maimaika ao a! A, ahoana tsara hoe patro? Hody handeha spécial a! Dia ahoana ny autorisation sy ny ataon'ny contrôleur an'izany? Ny coopérative tsy eny ary e! Ho avy izay. Inona tsara hoe l'ty Riri a? Mody hono ialahy hozy izy patron. Atria! Fa efa kobony angaha hoe very le daba? Tsy haiko l'ty e! Hitondra razana hono lah fa za manavy. Ka eo be kara ary ho babeko za tsy razana e! Ty babena raha zaka anlah fa tsy matahotra an'izay atahorako koa le ty ka. Fa laha zay zary no teo no tsy mba nivoaka tao mihitsy. Efa voatondrako sy voahavako ihany ireto voninkazo ireto fa hum aleo aloha jerena a. Noa! Nody ô! Ahoana ny malala? Fa inona no mahavariana an-dry ato e? Otri, f'inona ity atao? Mba mandamindamina kely an'ireto an! Ny ankabeazan'ny akanjon'i Neny ato an! Efa ela be ela be tsy nanaovana. Ka efa tsy atonina sy maneva intsony akia ny ankamaroan'ireo an! Koa maninona raha mba omen'i Neny anah ireto e! Alaivo e! Fa ataon-dry inona koa nefa ireo e! Angaha izato zanako efa manana vatana hahatonina an'ireo? Oay, misaotra Neny a! Ny tena marina a, tsy ho anah ilay izy fa zaraiko atao fanomezana krismasy ho an'ny sahirana. Izany? Ee, nentanina ange izay hitondra an'izay zavatra tsy ampiasaina nefa hoe mety mahasoa ny hafa dia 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 hanampiako an'ilay efa tsy antonona anah ao. Ee, dia dia misy olon-dehibe tsy manana tafiana koa mantsy ny any. Dia nefany an, ireny ankizy namako ireny izao an, mety tsy hitondra akanjon'olon-dehibe. Ndry. Mahaontsa ty zanako. Oa, fa toa malahelo neny. Mahasambatra kokoa nge hono ny manome noho ny mandray e, zany no tenenin'i Madame Rahely tamin'izy niresaka taminay. Aa ka, faly aho. Toa efa hitako ery aza ny hafalian'zareo handray an'ireo ko. Humm, sady any zao a, misy ankizy tsy tian'i dadany. Misy maniratsira, tsy mihaino ny dadany fa maditra tsy misy ohatran'izany. Dia raha mba omeny anah anefa izao ny dadany a! Tiako ery na dia hoe amin'izao Noely izao fotsiny aza e! Isi! Aza dia mampime akia ry no fa lamba sy fananana no omena toy izany fa tsy olona a! Ny dadabe Rabe izany an-dry. Ny ahy kosa aloha iny tiako sady mbola ampiasaiko be mihitsiny. Kiala fetsy. Tantara mitohy nosoratan'i Njaka Randria. Novelomin'i Nofy, Tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Nirina sy Tolotry ny Avo. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iharinaivo. Nanantontosa, tapa-porohana. Mbola hitohy.